Bauern und Strom rein. Das noch? Ja, ja. Ich hat du mich dran? Wie geht es mir denn jetzt? Viel. Viel Passation à toi d'amener, tu es une ethnie, tu es un 67 tout. Ich habe eine Taratas.
tamin'ny maraina nefa lasa tamin'ny ala tato amin'ny hôpitaly ny ny agent pénitentiaire miaraka sy ny fitsarana zany nitondra anazy ny anivoaka teto zay Ça va tout bon attend bon attend bon attend bon attend tout bon attend bon attend bon attend c'est quoi il n'y a pas quoi tout Eny misy analizy fitarafana tsy misy eto toerana zany aloha misy an'izay Inona ny fitarafana tena tsy toerana ka aloha tsy anana zany anatin'ny anana ve zavatra terme teknika be zany ve tsy fantatrareo Ny tokony fantatra ny lisika inona ilay izy Oui, angiographie cérébrale zay angiographie cérébrale angiographie cérébrale Si fantatra koa aloha tsy misy eto amintsika Atao kosa izany hoe afaka manao inona moa manontany ny amin'ny mpanao radio ny imagerie médicale ihany dia aizany nanaovany an'izy io dia tsy izay indray no mandraikitra an'izay ka dia izay sisa nanotondra anazy la voaka tamin'ny izy ny voaka tato zany ny hôpitaly zany rehefa misy olona misazy ohatra nyireny tsy afaka mandeha mamoaka azy raha tsy efa miaraka amin'ny agent pénitentiaire sy ny taratasin'ny fitsarana e dia efa misy taratasy mazava tsara nydny taratasyny tazominareo aizy aby le taratasyny tazominareo izy na any amin'ny anaka any amin'ny tribunal any amin'ny fitsaranaka manana kopiny nareo tokony anana kopiyzay le kopi an'le izy tsy maintsy misy mijanona jo zany ny dossier ty aminareo tsy maintsy misy dossier mijanona zany ty aminareo dia aizy taratasy mazava ndre avany hoe mangataka an'izay mba fa tsy afaka mamoaka taratasina ndray inona tsara moa zany ny aretina anazy fa zany zavatra sucre médicale ny tsy afakaeny ny araky mavoko zany zany tokony mba fantatra ihany lizy tokony mbafany fitsarana no nandefasana ny compte rendu ny anna rehetra satria ny fitsarana zany no mangataka ny hoe inona ny mahazo anazy dia tsy maintsy requisition ohatra zay zany ny azahoana ny manao ny soratra hoe inona ny aretina mahazo anazy fa tsy afaka ngaanareo afaka angao zany afaka lazaina zanyfitsaranany fonja nge taratasyny fonja nge no tonga teo manaraka anazy miaraka amin'ny agent pénitentiaire maino zay le fionana tamin'ny frakoso vao sy nysena tena andria mandaviseta hoana famarina zay se nona tamin'iza rivo rakoto vao tonga teo male rivo ministre marina vesa vao marina ve tompo fa tsy maintsy hoe alefa ny ivelany izy le taratasy ve tompo ara-dalàna dia iza ny name an'le taratasy ny fitsarana misy taratasyny fitsarana manao ny famoana anazy a dia zay ny ahafahana mamoaka anazy dia efa lasa izy androany maraina zay a